Isaia toko fa 5:10. Hovakiana ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ny loza anjoan'i Moaba, indray alina no nandravana azy. Fongotra hiara Moaba, eny, indray alina no nandravana azy. Fongotra hikira Moaba, miakatra ho ao bahita sy ho ao diboana ny olona, ao amin'ny toerana fanaovana sorona mba hitomany. I Moaba dia midradradradra any amin'ny Nebo sy Medeba. Nokakasana ny loha rehetra, voaharatra ny somotra rehetra. Eny an-dalambe dia misikina lamba fisaonana ny olona. Eny an-tapitranony sy eny an-kalalahana dia midradradradra avokoa izy ireo sady mijohy ny ranomasony. Mitoreo i Hesibona sy Elale ka rehatrany jahaza ny feony. Noho izany dia miantso mafy ny miaramilan'i Moaba. Miorooro izy ireo. Mitoloko ny foko noho ny amin'ny Moaba. Tonga hatrany Zoara sy Eglata sy Elisia ny olona mandositra avy ao. Fa miakatra ampitomaniana ao amin'ny fiakarana lohita izy. Sady midradradradra amin'ny mpamoizam-po eny an-dalana makany Horonaima. Fa ny ranony Nimirima dia tonga karakaina. Maina ny ahitra, malazo ny zavamaniry, ka tsy misy zava-maitso intsony. Noho izany dia entiny hoany ampitany lohasan-driakan'ny hazo malahelo ny harena be izay nohariany sy ny entany izay mbola voatahiriny. Fa manerana ny faharitan'ny Moaba ny tolokony, rehatrany Eglaima ny fidradradradrany. Eny, rehatrany Bera Elima ny toreony. Feno rà ny ranony Dimona. Eny, mbola ampiako ny loza manjoan'ny Dimona. Hisy liona andrapaka izay afa-mandositra avy any Moaba sy andany izay sisa amin'ny tany. Toizana ny teny eo amin'ny toko fa 4:10 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Anatero zanak'ondry ny mpanapaka amin'ny tany. Atreo sela ka manerana ny tany efitra. Hatrany amin'ny tendrombohitra izy iona zanakavavy. Tahaka ny vorona no tairina niala tamin'ny ankaniny ka mirenireny foana. Ho toy izany ny zanakavavin'i Moaba ao amin'ny fitana any Arnona. Manolora saina, mandraisa fanapahan-kevitra. Ataovy tahaka ny alina ny alokao, na dia amin'ny andro mitatao vovonana aza. Afeno izay voaroka, ary aza seho izay mandositra. Aoka hitoetra ao aminao izay oloko voaroka, ry Moaba. Aoka ho fiereny ianao mba tsy ho azony mpandringana azy izy. Fa tsy misy intsony ny mpampahory, tapitra ny loza, tsy misy amin'ny tany intsony ny mpanosihosy. Ary hisy seza fiandrianana ampitoerina amin'ny famindram-po, hisy petraka amin'ny fahamarinana eo aminy ao andahin'i Davida. Ary tsara sy andinika izay marina izy sady ho aingam-pamoaka fitsarana marina. Efa renay ny fiavonavonan'i Moaba. Fatra-piavonavona loatra izy. Mirehareha sy miavonavona, manao vava tafahoatra ary miteniteny foana. Noho izany dia hidradradradra amin'ny Moaba i Moaba. Eny, samy hidradradradra avokoa izy rehetra. Hitomany ny faharavany Kira Areseta ianareo, ka ahory indrindra. Fa malazo ny sahan'i Hesibona. Noratsana ny andrianan'ny firenena ny voaloboky Sibma, izay tonga hatrany Jazera sy nisandrahaka tany an-tany efitra. Nandadilady ny sampany ka tafita ny ranomasina. Koa izany no hitomaniako ny voaloboky Sibma, toy ny fitomanian'i Jazera.
andenanao amin'ny ranomasoko aho ry Esibona sy Elale, satria eo amin'ny vokatrao lohataona sy ny fararanonao dia tsy misy ny horakoraka fanao raha mioty voaloboka. Tsy ahitana ny hafaliana sy ny aravoravoana any amin'ny sahankazo fihinam-boa. Tsy misy oby na horakoraka ao amin'ny tany voaloboka. Tsy hanosiosy divay ao amin'ny famiazana intsony ny mpanosiosy. Efa natsahatra ny horakoraka fanao raha mioty voaloboka. Noho izany dia mitaraina manao feon-dokanga ny ato anatiko noho ny amin'ny Moaba, ary malahelo ny foko noho ny amin'ny kira aresa. Miseho i Moaba, sasatra ao amin'ny toerana fanaovana sorona izy. Makao amin'ny fitoerany masina izy mba hivavaka nefa tsy mahazo na inona na inona. Izany no tenin'ny Tompo, nataony fahiny ny amin'ny Moaba. Ankehitriny kosa dia hoy ny Tompo hoe, raha afaka 3 taona tahaka ny taonany mpikarama dia ho tsinotsinona ny vonaitry Moaba, na dia betsaka aza ny vahoakany dia ho vitsy sisa. Eny, ho vitsy foana ka tsy misy lanjany. Amen.